Miarahaba anao manaraka ny météo an'ity anio ity. Raha ny sary amin'ny zanabolana ho an'ny androany dia ny varatraza no mandrafitra ny toetry ny andro amin'ny ankapobeny. Hijanona tsy ho maro toerana kosa ny habaka ao amin'iny ilany avaratry ny nosy iny, tazay koa ny ilany afovoany andrefana sy ny ilany andrefan'ny afovoantany ny andron'ny rahampitso. Ambony kokoa ny herijika hisiana orana tandrifin-drahona amin'ireo faritra ireo arak'izay ny andron'ny rahampitso izay. Fa mahakasika ny maripana kosa dia hisy fiakarany ary mety hisongadina izay fiakarana maripana ambony izay ho an'iny ilany atsinanan'ny nosy iray manontolo iny ny andron'ny rahampitso. Andrasana kosa ny fandalovana rindrin-drahona ato atsimo atsinanan'ny nosy ato ny andron'ny talata. Raha ny mety ho toetry ny andro an'ny rahampitso maraina ary dia hanorina tandrifin-drahona vitsy any faritra Sava, Ambatosoa sy Analanjirofo, toy izay koa manodidina ny Ambanja sy Analalava. Andrahona amin'ny ankapobeny moa ny tapany avaratry ny nosy iray manontolo. Ny ambiny kosa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny tolakandro kosa indray dia hanorina tandrifin-drahona mety arahan-kotroka ny faritra Diana, Sava ary Sofia. Toy izay koa ny atitaniny Melaky, faritra Bongolava, Itasy ary ny ilany atsinanan'ny faritra Vakinakaratra sy Amoron'i Mania. Ny tapany atsimo moa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Raha ny maripana ho an'ny andron'ny rahampitso, 14 hatramin'ny 31 degre ny afovoan-tany. Raha ny maripana ambony kosa dia manodidina ny 28 hatramin'ny 31 ny ilany atsinanana, raha toa ka 28 hatramin'ny 32 ny ilany andrefana. Manodidina ny 38 degre ny maripana ambony ao an'iny atitany avaratra andrefan'ny nosy iny. Ny andron'ny alatsinainy kosa indray mbola rahona amin'ny ankapobeny ny tapany avaratry ny nosy iny ny tapany maraina. Mety hisy moa ny orana tandrifin-drahona vitsy ny atitanin'ny Melaky, Bongolava sy Itasy ny tapany maraina, fa ny tolakandro dia hanorana tandrifin-drahona mety araha-kotroka ny faritra Diana, ny ilany avaratra andrefana, toy izay koa ny atitanin'ny Melaky, ny tapany avaratry ny afovoan-tany ary ny ilany afovoany atsinanan'ny nosy iny. Raha ny tapany atsimo atsinanana kosa moa dia mety hisy ny orana tandrifin-drahona vitsy ny faritra Vatovavy Fitovinany ary koa ny faritra atsimo atsinanana. Ny ambiny moa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny maripana ho an'ny andron'ny alatsinainy, 14 hatramin'ny 29 degre ny afovoan-tany, 26 hatramin'ny 32 ny ilany atsinanana, raha toa ka 31 hatramin'ny 33 kosa ny ilany andrefana. Manodidina ny 35 degre ny maripana ambony ao an'iny ilany avaratra andrefan'ny nosy iny. Raha ny andron'ny talata kosa indray dia andrahona mety hanorana tandrifin-drahona ny ilany atsimon'ny nosy iny. Dia ho maina amin'ny ankapobeny ny tapany maraina, fa ny tolakandro kosa indray dia hanorana tandrifin-drahona mety arahan-kotroka ny faritra Diana, ny atitany avaratra andrefana, afovoany andrefana, ny tapany avaratry ny afovoan-tany ary ny ilany atsinanan'ny nosy iny. Ny ambiny moa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny maripana ho an'ny andron'ny talata, 13 hatramin'ny 28 de tany, 25 hatramin'ny 32 ny ilany atsinanana, raha toa ka 28 hatramin'ny 33 ny ilany andrefana. Manodidina ny 35 degre moa ny maripana ambony ao an'iny atitany avaratra andrefan'ny nosy iny. Izay ny météo ho an'ity anio ity. Manome fotoana anao ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.